Nitsinjo manokana ireo ankizy sahirana ny fikambanana Zanak'i Gasikara eto Fianarantsoa tamin'ity fetin'ny Krismasy ity. Nisy araka izany ny fizarana vatomamy izay notanterahin'izy ireo ny talata 24 desambra teo. Ny ankizy sahirana tao Imandry ao amin'ny fokontany Isakos no nisitraka izany voalohany. Association Zanak'i Gasikara izany manome ireto fanomezana vatomamy ho an'ny ankizy noho ny fahatongavan'ny Noely sy ny taona vaovao 2020 izao ka dia tongava ho tratry ny tsingeringerina manaraka indray isika rehetra rehetra ka dia misaotra betsaka indrindra. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hampitombo be dia be ny lany izay omenareo ny ato amin'ny fokontanin'ny saha boriborintany Mandrovireto. Fikambanana mpanao asa soa ny Zanak'i Gasikara, any Frantsa no misy ny foiben'izy ireo ary efa maro ireo faritra ahitana azy eto Madagasikara. Vao amam-bolana kosa izay no nijoroan'ity fikambanana ity teto Fianarantsoa ary ity no hetsika voalohany izay notanterahin'izy ireo raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Mialoha ny faran'ny taona kosa dia mbola hitohy ny hetsika ka ny fitsinjovana ireo fianakaviana tsy manan-kialofana matory eny amoron-dalana indray no tanterahina amin'izany, hoy hatrany ny fanazavana. Naneho fisaorana ny Info Eveil moa ny tompon'andraikitry ny fikambanana Zanak'i Gasikara teo am-pamaranana ity hetsika ity, ny Info Eveil izay voalaza fa miara-miasa amin'izy ireo amin'ny fanatanterahana ny hetsika tahaka izao.